Mati ni raba tu klasi tu kwa vitu ngasu idai tu ni fanda manuka ni faita labda riko hanti ala iti sora chani sikirita izi misafida ni izani i televizona izani manaka kini iftona izi hanterana ni fapeleza ankivta amfidiano flupirinin andu vitsivitsi isi sanu isaina di igadna ni iftona nazana tzani mbola mna tu ivakana achan ni fatunga vani reo kandida tunga itu ni fanda manuka na itu amiti faita labda iti ifabitsa kanandal tetu ardi mbola misen ku no tonga eto izay efa arabaina amin'ny aloha dia mazatra dia manambaina indray izany ny efa andaratsika raha amin'ny aty an'ny UiTi dia tsy izay kory fa professeura Rabaruela Bruno kandida lara fa roa amin'ny telopolo miarabanao tompoko tonga soa ato anatin'ny ity fandarana inany vaovao ity sotra tompo dia faly miarabanareo ary mankasitraka ny fandraisanareo Fantarana manokana moa ny tena marina no andrisan'ny vahintsika amin'ny izao ala izao ety ampiandohana ohatra ny fanontaniana mipetraka amin'ny kandida rehetra izay mandalo anatin'izany fandarana izany dia ny hoe iza moa professeura Rabaruela Bruno inona ny tena antony nahatonga anao irotsaka ho fidinao filoham-pirenena sotra indrindra tompoko za moa dia teratany malagasy raisorena manana zofeno ary arak'izay ny zoa dia midika koa ho adidy manoloana ny toedrara miseho amin'ny fiainam-pirenena indrindra zao fahorimbe izay mitambisatra amin'izao dia sarotra ny angina satria ny antonasako ary fotom-piorenako dia ny nandalina ny sampam-pifoanana azafady momba ny fiarahamonina fitondrana raharaham-pirenena amin'ny sosiologia antropologia na izay ihany azy matsiaro hoe manana didy mba hitondra anjara brikikely raha azo atao raha ikenin'ny firenena zany amin'ny alalan'ny fitondrana azy efa nanomboka tamin'ny taona firy nafahany professeura ny fanehatra tamin'ny vahoaka ka nahalanao ny fahoriny mbahoaka ka natonga an'izao hoe finiavana sy fahavonoana irotsaka ho fidina izao tamin'ny taona roa amin'ny fitopolo sivinjato sy arivo mbola mpianatra tany ivelany dia nitarika ny atao hoe komity mpanentana ny mpianatra ry teratany malagasy mbola tany frantsa zany tamin'ny bordeaux tao natongy fivorimbe io tamin'ny hetsika ny may roa amby fito fa azoko lazaina fa ny taona roa amby sivifolo sivinjato sy arivo tamin'ny alalan'ny fanatanterahana ny fihaonam-pem-pirenena teto madagasikara zay ny aloavan'ireo hoe fihaonam-beparitra dia tamin'iny no ny antsoina sy nanendrena iandraikitra la departementa momba ny fanadiadiana sy ny fandravonana ny asa ny fihaonam-be pirenena zay no filaza azy de ny hoe mamoaka ny boky iasany zany mandritra ny fihaonam-be ary indrindra tamin'ireny dia le famoahana ny lalam-panorenana vaovao miditra amin'ny demokrasia bebe koa taona roa amby sivifolo zany dia vita ny fihaonam-be matsiaro ary mahita ny efitsika fa to tsy araky ny nantenaina tamin'ndray mantsy de hoety miakatra ny firenena iratsiny miteny moa raha iratsiny fa hita fa ny anidina ary mimitsitotongana ny faripiainan'ny firenena me mahantra isika zay na de manan-karena be aza ny tany araky ny filaza ary marina koa dia ny vahoaka maronisa io aminy kosa de tena mitrongy voaomana raha azo lazaina amaolom-pirenena dia sarotra ny jery fotsiny dia miezaka mba tsy hoe anao fa hifandray tanana amin'izay tsy tsara sitrapo ary anatin'izany indrindra reo vato na sonotry ny tany dia no manam-pahaizana sy fahendreno amin'ny firenena satria ilaina ny olona manana fahaizana nianatra nandalina moma zany hoe fitondrana raharaham-pirenena zany ia mety sociologue politika izy mety ho antropology sy ny sisa fa amin'ny vanina aloha kehitriny indrindraindrindra zay mampahamay ny mampahamay vay ny mahazo ny vahoaka dia mila olona zay mahalala ny fototra aretina izy fototra aretina tsy hoe le tsy fampisakafo any ekena zao zay fa lelazaintsika hoe malagasy maolona de le fanany any mihitsy ny fahitanay azy voa ny heritreriny ary taraina moa hoe mazana hoe a de lony ny fitondrana corruption zany corruption io ange raha dika eo amisetra kapobe dia mahazo ny firenena manontolo mahazo ny vahoaka zay no hita aminy zany hoe la tsy fisin'ny fahamarinana ary miaraka amin'iny de le hoe fitiavam-bola
fitavam-bola mibaiko no zavatra rehetra zay angany fitavana azy tsara ihany no mitondra an'izay fanazavana izay mba hisorona an'le fitenenana mandeha hoe miomana ve ny kandida ho filoham-pirenena sa nalatsaka fotsiny ihany de te ilaza ihany koa hoe iza nanolotra ny professeur Bruno anatin'izao solotsahako fidina izao de manana fotokevitra ve nareo ny nafahanareo niompana atao anatin'ilay fomba fijery malalaka atao renin'izay hoe costa miainga tamina raharaham-pirenena izay ka hoe ndao amin'izay ary vonina zay eotsako fidina sotra indrindra amin'ny fantaniana rehefa vita ny fionambe ho isika teo fantaniana de hoe nakaiza ary inona ny vokatra zay indrindra ia fa to mifanohitra amin'la zavatra nandrandrainy maro ny zavatra zay miseho misy antony eo ny antony de tsotra raha teo mifanehoan'ny vahoaka ny etaetany dia tsy voaaja ny fanatanterahana le etaeta mbahoaka miaratsiana raisitra kapobe izy fa ny bana sady lay fitiavatena ara-politika ray zay ny antony natonga anay anoy ny asa iny tena fanohizana raha azo lazaina nataonay ary zay mahatonga anay zao hoe tsy zavatra mantamanta azafady miteny fa mpainatre tena noentina na atolotra eto amin'ny firenena fa manohy ny tantara satria natsikaritra zay fa tiana mitapahana ny tantarany madagasikara sy malagasy tao arinny hionambe ro amin'ny sifolo enjany zany ka rehefa miarotseritra na miteny hoe fampiavanana mafinaritra le hoe fampiavanana sampiray firenena eny hatrampanao politika aza na de sarotra mampiavana azy fa le fampiavanana ty firenenty amin'ny tantara ny hofantany inona ny tena fototra ny poirany inona ny tena etaeta fototra atao aminy ka tsy mbola tanteraka dia izay natonga anay anangana le atao hoe vondro ny manam-pahaizana teratany antsoina amin'ny tembaiko hoe groupe des experts scientifiques consultants mba hanoy ara-pandiniana sy ara-pandrafetana zay tokony ho lalampanorenana zay tokony ho tetim-piarahamonina fa tsy vina fotsiny fa tetim-piarahamonina projet de société arabaky teny ary mamaritra raha teo ny lalana zay tokony hitondrana ny ezaka ho amin'ny fampandrosoana amin'ny lafiny samihafa ny ekonomika toekarena ny voalohany amin'ny sasany nefa aminay de ny fanabiazana aloha ny voalohany ko tahaka an'izay zany raha fintinina hoe adidy matsiaro manana adidy eo anatrehan'ny tantara hoe aza kobonina antsony aza fenina antsony io raharaha io ary azafady manarorotra kely hoe misy gaka zao vety hoe ay irotsaka ihany le olona iny satria ohatrany tsy de hita izy iny taoinan'le fionambe ia ohatrany tsy de hita izy iny de tahaka misy milazy hoe azafady zareo kristiana hoe enao ozy izy manotaka ny jona misy tantara mantsy eo e jona de hoe irahana amin'iny vety zao anaro niny ve fa ratsy ny fanaony a de horingany isy ny sisa letitry jona tany anaty sambo e e a za tsy mavita zay sarotra kosaka alohanao an'izay fa andriamanitra malala hoe inona ny antony ary ny tena antony de zao hoe fanamasahana sy fanorenana ny fananganana indray ty firenena ity iverina mihitsy izy amin'ny satany hoe firenenana manana ny maizy azy izy farafakelina tao renany taona enimpolo sivinjato sy arivo fantatritsika le hoe fotoanany fahaleovantena ia ho an'ny firenena reo voazanaka de azo lazaina fa anisan'ny lohany tsy tenenako hoe lohany teto afrika leader isika malagasy vezo ndraytsika engany mba tsy lodera lidera miadikisitra hoy ny sasany fady amin'nyrevitena ia efa voafaritra ny lalàna ny tokony hanany candida iray tambola izay tantana ny vola rehetra izay ampiasaina manitra ny fampanizan-kevitra raha professeur Bruno manokana ve efa mahana an'izay tambola izay raha tsy diso a ny anaingema ny misy any voalohany na ny voalohany nanolotra ny anarana de ny anarany voatendry ho mpitambola ary mpitambola atao hoe ambony fahaizana izy mba hanajana ny fankatoavana sy fankatoavana ny fanarahana ny lalàna ary fankatoavana amin'ny lafin'ny teknika koa zany satria zay raha io zay zany nataonay i hoe tsy miataka amin'ny zavatra mangarahara zay moa ny olona lafikevitra anatin'izy io manana zany ianakao miezaka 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 ia ka hoe ina moa lezaka nataonay mba hiteny anararoatra kely a eto hoe candida sasany moa araky nde safidy de satria zavatra tsy mora manatanteraka n'izany hoe firotsahana fidina filoa zany fa mitaky vola natotam-bola matevitevina zany dia
mitodika amin'ireo mpanambola izy vahiny na ny avanivelany zany na ny atao toerana. Izay kosa amin'ny fitsinjovana ny atao hoe tombontsoam-pirenena, nefa indrindrandrindra ny voninahitry ny firenena dia isaoran'Andriamanitra fa hatramin'izao aloha zay dia tsy nandray na nangataka avanivelany na teto. Ny antony dia tsotra ihany, raha tsika manana mantsy fa rehefa mangataka ianao dia mamatotra iny zay. Karazany hoe filoham-pirenena zany voafatotra dia voafatotra miaraka amin'ny firenena, ary isan'ny antony lehibe zay mahatonga ny fahavoazana eto amintsika dia ny hoe trosa, mitrosa ary mbola hitrosa. Dikan'izany hoe antom-babena trosa lay taranaka, mahamenatra le fiteny hoe lasa boka trosa, ary mahamenatra zany hoe miankina amin'ny any velany na dia hamatsiana ihany aza ny karamany mpiasam-panjakana ohatra, zavatra tsy hainsaintsainina ange zany ya hoe ny avany velany mandrasana raha ndraindraina mba hando ny karamany mpiasam-panjakana ny fonctionnaire de l'état malagasy. Raha izay vola aveza no entin'ny professeur Bruno mihetsika ao anatin'ny fampielezan-kevitra anatin'ny andro vitsivitsy. Ay, raha ny anay dia rabaky teny hoe misaotra ny ombony, misaotra an'Andriamanitra, ary misaotra indrindraindrindra reo mpiraitanindrazana zay resy lahatra rehefa nandinika izy tiloha tsy tonga ho azy fa namadibadika namakafaka izy dia resy lahatra hoe fa amin'izay natanteraka amin'ny Madagasikara ozy izy ny programma anareo eno a tsy fikendrena hoe hazo fahefana alasatsiny amin'ny teny hoe hitady seza fa ny anay dia ny fampitaiza amin'ny fanompoana vokatry le hoe ny tombontsoan'ny firenena no miantoka ny tombontsoan'ny tena. Raha te ihany atombontsoako sy ny taranako aho dia ny firenena tsy misaraka amin'iny, fa sarotra be ny hoe zah iny diso langany any ianao ry firenena, any ianao ry vahoaka, mpitarika ave dia anao zany. Ka ny fahazoana fanefana aminay zay nitezaina anay ary mbola fampitaizana amin'ilay vondrona voalazako teo dia ho amin'ny fanompoana zay izay. Misy mpino zany anao anareo ao ambadika akory to pino kristiana no anareo raha isatra olotsotra ya misy islam koa mambra anay e satria raha vao hoe malagasy mitovy zao ya safidy mony hoe asa kristiana izy na silamo izy na hafa izy fa ny zava-dehibe amintsika aminay aloha de ti ary lay fitompanorenana la fiarahamonina sy fitomina raha rehetra dia tsotra izy de ny hoe mba ho fanjakana anjakan'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Tafiditra anatin'izay resaka fangarana fampiasam-bola zay hatrany tiako amafisina tompoko aloha tonga dia hitsiako mahitsika koa le fanontaniana hoe izy le mpamatsivola le mpino ve, satria ny kandida ohatra anareo efa mandalo hoe dia miezaka mampahafantatra ny hoe lalam-bola avy aiza. Enao moa anteny teo hoe tsy ny vahiny manoana anareo ambadika ao anatin'izao fiakotsahako fidiana izao. Misy any koa nefa ny sasany hoe tsy paipaika ny mpikambana, ny sasanyindray milaza hoe ny ampahafolo-karenany mpino moentina mihetsika ao anatina fampielezan-kevitra sy atre na ny fividiana iray manontolo ka raha tena hoe hitsiana le izy zany tsy paipaika ve lesa vola avy ay zany satria resanao foana moko hoe le mpino voalohany aloha na mino izy na tsy mino dia ato aminay zany, ary zay tsy maniry an'izy an'izy hoe mino na dia zay mino tsy azo atao zany tsy azo zay aloha ray. Arak'izay zany dia averiko tsara le olona resy lahatra ny amin'le programma na laiziana mpiarahamonina atolotra aminy, satria niezaka moa zay nanaparika zavatra tahaka zao ya de atso zay vina sy programma zay de mamaky le olona de avy izy manontany hoe fa iza moa no mitarika an'ity de tonga izy manatona toy izy hoe zay vonina ifametanana aminareo misy vela anareo anay zay ha tena misy hoa de eo am'izay manazava ho fitandrovana le hasy ny mahafirenena firenena dia ny fahaliovatena ny fiandrianany lazaina foana matsy le hoe souverainité national ka le souverainité national tsy territorial ihany taka ny hoe verenny tany fa plein souverainité moral aloha voalohany tsy teny hoe spirituel koa. Miala am'izay zany le fanjanahan-tsaina maro samihafa misy nge zany miala am'izay le fiakinana arabola satria tsika manan-karena raha ampiasaina amin'ny fahamarinana ampitsara tamin'ny fotoanandro toko fa tadiditsika tadidinao tompony andraikitra tao amin'ny banky iraisam-pirenena mandeha tany lakaka izy niaraka tamina expert international anakoro rola de tany lakaka nandrefisany teo zany ampitaovany sinsisa rehefa avy any izy de niteny
tsiroko tsara teny avoloha fotoana fampiarabana tratrany taona zay tamin'ny fotoanandro de laza i olona io hoe avy tany zay ho izy de azao no maresinahatra anay ampy tsara ny arenareo ilakaka ary mihoatra azy mba mirenanareo voalohany indrindra ny trosanareo rehetra mafanana zany ary miaraka amin'izany entinareo manatanteraka amin'ny programma fampandrosoana firenenareo lakaka fotsiny tamin'ny taonandro de maika madagasikara manontolo saingy zao de fitenitsika hoe tsara tantana na voatantana araka ny tokony hitantanana azy zany hoe raha ny firenena io de tombontsoa ho an'ny firenena tokoa ny tokony atao lara-pahamena fa tsy le manilitsilitsy ary zay efa natsitika eo ihany zay ampahana fandaranasa izay fa ho mafisia kokoa hoe inona ny tena mampiavaka anao tokoa raha oarina amireo candidat dinambitelopolo izay mifanianaanao raha tsiresaka hafa tsy ny laminasa sy ny programmanasa na vinam-piarahamonina ihany koa io inona ny tena zavatra tena mafonja sy hiavahana amin'izy ireo tompo voalohany olo voalazako teny hoe tsy miankin-doha amin'ny anyvenany rahano asa eto zao zao ny fifidianana atrehna dia isika ny tokony hifandamina fa le laminy ombonana mantsy tsy misy tra de voatery makary makatsi zay zay le fandehany karazany hoefa faniarena zany ray zay vaaolana hoe isorohana an'izay nefa amin'ilay hoe tsy fiakinan-doha satria tsy voainao zao no miresaka an'izany hoe fiakinan-doha zany fa samy tsy te hiakin-doha amin'ny anyivelany avokoa ny ankaby aza ny ompikirenana rehetra fa amin'ny endrika ny tahaka nahoana inona zany ny vahaolana zany hoe sosikevitra ahafahana aroso ho takalo amin'izay na atao hoe ho tambon'izay hoe tsy fiakinan-doha amin'ny anyivelan'izay marina loatra ny teninao fantaniana de hoe ampy disitoerana ave zany tsia tsy ampy disitoerana zany zay zao ilazany hoe ny vinanay de ny hoe ary fanondriana ny vahoaka malagasy ny mponina isa tokantrano samy anan-karena ty zalahy to ataon-dralahy manonofonofo tsy mampanonofonofo tsia taterahany zany satria tena tompony arena izy rehefa izy tokoa ny tompony zany hoe manana zoa sy ny fahefana am'izay anjarany ravina atoinina tsony ki nyny aty ivelany ge raha rampiny andralahy reny ihina moa ny mbola mirakotsy iny mbola hitrandrahana ny arenan'olona aty e fa mampahantra atsika dia tsy tonga am'izay tena tompony lay tombontsoa azo avy amin'ny ny arena eto amin'ny tany miaiky ny rehetra tany manokany ty ta madagasikara ty raha ny arena tsy ny akibon'ny tany any ivelan'ny tany ary indrindra koa ny arena indrindraindrindra de ny olona fa raha tsy fitantarana zay tsy ara-dalàna tsy araka ny fahamarinana le fahamarinana de ny hoe tsy mangarahara ary toletsika manombo zana raha ho tonga filoampirenena ianao ahoana ara ny paikady ahafahanao mamadika an'izay hoe harem-pirenena ivadiko tombontsoa ambonin'ny firenena fa tsy hoe tsy ho tombontsoa ampaosiny ny mpitondra fanjakana io saotra indrindra tompo ny very mampitondrampitondra am'izay fotoana zay de satria nomena izy zele hoe any manamena investiture ia tsy hoe adidy ihany fa miaraka amin'iny koa ny fahefana sy ny zoa araka ny lalàna hitondra ny firenena dia adidiny mihitsy manavao ny lalàna zay ife anisan'izany hoe fitondrana ny arena fanondroanana ny arena fampiasana ny arena adidiny zany rehetra zany tsy misy mahampitondra azy raha ohatra ka de hoe ny baiko azy ny avany velany ary zay no tsy ndinay manokana koa izay izahay isika raha isika matsy de tokony ianany fa hoe izahay de efa manana programma zay tsy niarana ratsiny tam'ireo avana avatsika daolo matsy ny olona rehetra vahina ny velany hanolotsainanay mialatsiny ia satria ampy tsara tompony olona manam-pahaizana sy manam-pahendrena tsy vitsy ny olo ato hoe olomanga ary ny olomanga malagasy nge mampalelo aminy satria tsy ajaina izy mialatsina tsy homenany zay tena hoe fankatoavana azy eto tsy rere reny fa malala olony zay rehefa manana toetsaina avo ianao a dia ny toetsaina manompo zay mitako am'le izy fa tsy vitsy amin'izy reny de lasa ny velany any lasany olona le hoe ny atidoatsika lasan'ny olona ka le hoe itiny ianareo malagasy mamety anareo ty programme ty zay aloha de mialatsiny fozave mety amety aminareo any ivelany zany zay de tsorona tsy anonona an'le programma fa misy matsy kandidamanao any zany e ka tsy tribonaly tika de hoe iamoaka didim-pitsarana iny szay fanenay o a de manaja ny mahamalagasy de hoe ny harena aretsaina arem-pahendrena tsika nge malagasy cuizan'ny tany iza ny tena hoe maranitra indrina amin'ny informatika ny gasy raha iny fotsiny ara ny raisitsika ia ary jereo raha mivoaka ao fianaratsoa tsy mena amin'ny tany mihitsy ny olona mivoaka avao amin'ny institut fianaratsoa
ia mahalala tovolafira tanora de zao any ivelany izy satria any manaiky makato hoe tena manana santa ty olony ity valeur isika malagasy a zao zao rehefa hoe fotoana mihetsiketsika tsika rehetra ary ny olo mahay mihitsy hoe ifidy ifidy sy ny sisa voalohany fantatro hoe oloha ve ny momba an'le olona zay fidinao ary azonao antoka ve fa izy ny tena afaka ny firenena any zany de efa misy fandiniana la antoka eo de jerenao hoe inona tantaran'ny olona io na teo izy na tsy teo ary indrindra raha teo amin'ny fitondrana izy nanao ahoana ny fomba fitondrana inona ny vokatra zany de misy moa mamaly hoe matotsika nge tahaka zao de vokatry tsy fetezana ara-pitondrana nandritry ny taona maro e na ny fofarany teo zany lasa hoe vano amy dimapolo taona ho izy azao tsika fa le ovatena ka mitotika zany rehetrarehetra zany de iverina sasany hoe vetivety de efa raha tena mpitondra izy fantany zavatra tokony ataony avao de aminazany hoe tsy rery ny olana faharoa zany de zao rehefa nanosika kandida isika vahoaka aza vela iantony eny ambony eny izy zareo a aza vela rery any izy ary zay mampitotina ny firenena ahoany zany raha ny fametanany sika atanteraka programma hoe olona antoanana fombajavatra moa zany fa le programma mihitsy ny tena zava-dehibe e ka aza taitaitra hoe a mahafinaritra ny endriky rerangary to mitsikitsika izy iny na zaosozao ivelany any zany aza taitrana haitraitra miaratsiny amin'ny teny raha izao mbola hoe fitondrana haitraitra no hitondrana ny vahoaka de afanam-potena ahoana ny fanam-potena satria le sainy tsy afaka mandinika tsony ia fa anana vola kely tsika za aloha le am'le vola koa de milaza satria volam-bahoaka ihany io ia raha meny ianao dimy ariva mitaki avoroenina folena a satria mahantry ianao satria nampahantrainy atao hoe fonitenikely ny zavatra anakiray rehefa tonga tompoko eo amin'ny fitondrana ny mpitondra nizaniza miraisa za tsy lazy hoe toano izy fa le famizantanana tary amin'ny voalohany nisy fe fahaizana miaino fampizarana azafoanana zatsahatra ia to ambany to moa zahay dia azafady fakahita tamin'ny tompona andraikitra teto aminareo dia gaga kely any izy hoe tamin'ny fandraisana tamin'ny aminao ozy to avetrany de mivanta ny eno a zay ny tsara indrindra satria amin'ny hafa ohatra izy de aoko tsony tsy hoe famezatsiny fa de samy manana fomba moa de misy atana tohatra be zany makary de makatsitra zay vao tonga any amin'ny rangaha président zay hoe zaho manahirana azy zay zavatra zay ary zay le nyteneniko hoe seza ny anatsy seza fiandrianana fa seza fanompona ary tsy anina fa izay no apetraka ka rehefa seza fanompona zany dia izy antompona itsika mihinakavy raha milazy hoe ny vahoaka za koa tsy anoroana tavy fa za nge ny mampira ny vahoaka ary zay nyrotsahako raha marary ny vahoaka firenaiko marary atompoko antenena mba ohatra an'izay daolo satria ny zavaratsikaritra nge professeur lasa resabe foanany hoe anompo vahoaka fa rehefa tonga eo de izay mihitsy ny mampiaotraotra ny vahoaka malagasy am'izay olona fidina fa izay na no fidina olom-baovao e zay koa moko rehefa teny mahazatra tonga eo le olom-baovao ialatsina ataokana faingony sosina lasa mivaona am'le maha olom-baovao ndray rehefa tonga asa hoe rehefa mahazo tsirony am'le resaka fitantahana sy ny gaboraka sy ny resaka fahalovana rehetra ka izay no antony nametrahany le fantaniana teo afaka mijoro ve anao ao anatin'izao fandarana izao fa rehefa zao ny flo eo dia foana ny kolokolo rehefa zao ny fotoanao akadrano ny fitantahanany fiainam-pirenena indrindraindrindra ny ara-pirenena ary ianao vahoaka no azo tombony dia afaka mametraka karazana fotoana ve ianao satria misy foezaka lavitrezaka mitoninezaka hoe ohatra fotsiny hoe ao anatin'ny heritaona raha tsy foany ohatran'izao mametram-pialana ia sosandrindra am'le fantanina ny fotokevi-dehibe zay verinay tokony andrafetana ny fomba hitantanana ny fiainam-pirenena ao anatin'izany zany fahatanterahandreo programma reo dia aoka aloha fotoratsika akaiky nze tokony toetra maizy azy takina am'ilay mpitondra alohany ny fidiananao azy inona ny tantaram-piainany raha ilaza izy hoe de ny fahamarinana ry avan'zao nefa rehefa jerena azafady eo am'le tantarany aily anangaty tena nandromba ara-pirenena raha isika malagasy aizy any teny konokonona zavatra ampisaraka atsika sary bidi ny aina eto amin'ny firenena fa mamy ny aina o antsika firenena aizy any mampamono olona amin'ity tany ty
aleo azavy zany za tsy ambo fa nylazay fotsiny de zao satria ny fanabeazana ny olona tsirairay avy maizy azy araky le teny soratra masiny izy inrasy diso hoe zaro amin'ny lalana zay tokony alehany ozy izy ny zasa rehefa lehibe na antitra izy hoe tsy aila amin'ny intsony e satria zay la lasa hoe culture ny culture tena hoe kolotsaina maizy azy ka za dia de zaina tamin'ny fahamarinana de lazaiko zay ampanendre tena nyraiky amin'izay de zay zany mizaho a fa raha hoe ty asivorisofiso asivolainga nasi zava-maloto mialatsiny fa tsy nitaizana zay mahavoafy azy angamba izay tsy nivantana moa professeur atao anatiny fa ao anatin'le hevitra farany teo no azotsika malagasy mitaratra ny zavatra tia mikandidatsika hoesana ao anatiny manaraparaha ny fiarahantsika amity ala ty tompoko ataontsika indray mianatra kely fotsiny anatinnitra vitsivitsy ny zotra tifidiarany resana teo hoe ampy ahafahana amitaratra ampy ahafahana mandrefy ny maha izy ny kandida iray ve ny sy nytsapa-kevitra na ny sondage raha ho anao manokana ray zay ny faharo ataontsika vetivety ihany satria fa tokony mamarany tsika izao ny mahakasika amin'ilay fitsipim-pitondrantena izay osomiavina amin'ity herinandro ity izay ny volavolain'ny CFM sy ny antanatoatra rehetra nisy mpitsara ao raha ho an'ny professeur Bruno manokana anisan'ny nantsoana tamin'ny famolavolana ve ianao hanao soni ve ianao ina ny mety ho ao ambadiky ny fitsipim-pitondrantena iny mety hamatotra anao kandida ve raha ohatra ka mipetraka tsara ny valeur juridika ny charte ia sotra indrina am'la fantaniana tompo raha sitra koa le faharoa ny valiko voalohany a dia ny momba n'le sondage zay vaeo tsotra no azonay ray malina fantaniana io resaka rehefa miteny hoe charte de charte collective le izy zany ia ary no atao ho an'ny manao vary aminanana collectivité ino moa le collectivité de azay namolavola azy marina fa niarana molavola satria tonga nanatona anety koa ny tompony raikitra tao tampotoanandro hoe manazavan'io ary dia nangataka ny hoe raha mba misy fanamare na torokevitra sorokevitra va aminareo na fanitsiana mihitsy de zay saingy zao ampy kosa zay de mitaky fa miaraka manorosony am'izay namolavola rehetra na institution publique izy na société civile izy miaraka manorosony tsika rehetrarehetra rehe zay de anorosony a fiza kosa tsy ampitambesarana zavatra rery zay entina hitsara zay izy zay raha baroelona zay rehefa ny ombonana zay aloha hoe fiombonana antoko e de ao raha miaraka daolo tsika rehetra miaraka voafatotra daolo zany fa zay fa za tsy hamatotenany aminy hoe ao ianao raha baroelona ianao le fananao asomianio ka de aiza ah tsy lasa mankasika an'le sondage toko le sondage ary vetivety ia mialatsiana satria zavatra atao anatin'ny nampianarany tena moa zany ny sondage a dia zavatra tsy mora atao atao hoe mora atao taterahana fa le tsy mora atao ny tiako loha zay nany hoe eo anivo ny fiarahamonina dia mety amery fiarahamonina izy a ina ny antony de tsotra ihany de very ndreny foreny ny tena fahamarinana ray zany nefa azo atao tsara mihitsy ingeny mamoaka valintsizy am'le sondage rehefa tsy azo azoko le candidat de atoko ambany be asa angamba telo isanjatony anazy nefa mety eo telopolo any zany ny fandehan'le izy ary zao koa e ny sondage tsy azo atao am période pré électoral pré propagande tompoko ao aleo azavo zany zay nanao sondage de oka kaloha mba hianatra anaja lalàna de ontologie zany a mandritra ny propagande anga de hoe ino fa hita miakatra zany nalany nge azafady ny front de publique frantsay farany teo e za tsy lazy hoe nanao risoriso izy fa de zao reo sondage na ifop zany na irehetrarehetra tany frantsainy dia nanome azy hoe ahandy izy ny tena miakatra ia takany hoe favori zao zao lazainy dralaka zay ty hoe ranona favori ozay hoe azafady to misy marina ina mampieritrehtra le teny namana hoe a nazy vola zalahy reo ka de avoakany hoe reny favori inona mahafavori azy tsy azavaina akora nge zany e fa de ohatra anyireny hoe sipsteka na krota sovaly reny ka de ranona favori ka de re favori zany tandremo ny favori ry avana fa tsy de ho anfaverana loatra io raha manao kiraloteny ena toko tapitra ny fiarahantsika teto amin'ny fandarana manokana isaoantsika professeur Rabaroela Bruno anaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana manokana ny fahita lavitra raiky ao sady mametraka velomainana ko toko mankasitraka indrindra tompo de samy tain'andriamanitra hay ifidy isika
dia izay ihany koa nentsika manatanteraka ny fiarahana tamin'ity ala ity mankasitraka mankatelo anao izay nanahaka ny fandarana manokana ty tao amin'ny fahitalavitra record veloma tompoko. Breathe.